Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro indray amin'ity anio ity. Ato anatin'ny 2 andro manaraka dia saika azo vahana indray ny ora tandrifin-drahona izay maro izay mety harankotroka ho an'ny faritra maro amin'iny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny. Ao anatin'izay indrindra ary dia misy faritra sasany izany izay ho betsaka ny rotsakorana tafiditra ao anatin'izay izany mahazo ny ataontsika hoe fampitandremana miloko mavo mahakasika ny fahabetsahan'ny rotsakorana. Manan-kery izany dikan'izay ny habetsahan'ny rotsakorana ho an'ny rahampitso dia ny faritra Itasy, Atsinanana, Atsinanan'ny faritra ilany Atsinanan'ny Vakinakaratra sy Amoron'i-Mania ary ohatry mahatsiaritra rehetrarehetra iny. Ho amin'ity anio ity kosa dia tombanana ho betsaka ihany koa ny rotsakorana ho an'ny tapany atsimon'ny Analamanga sy aty amin'ny Anosibe Anala, Moramanga, mahazo an'ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana manontolo iny. Ao anatin'izay moa izany dia tombanana hatratra 30 ka hatramin'ny 50 milimetatra eo ho eo ny rotsakorana ho azo ao anatin'ny 24 ora. Mahakasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa dia araka ny nambarantsika teo, ho andrapitso maraina aloha izany izao dia andrahona amin'ny ankapobeny aty amin'iny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo iny sy aty amin'ny afovoany atsinanan'ny nosy mahazo ny faritra Sava. Misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Diana sy ny faritra Sofia aty ary ihany koa aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra atsimo andrefana morontsiraky ny faritra Androy. Mandrahona amin'ny ankapobeny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy, hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa izay mety arahana andian-javona ny vao maraina. Tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona mety harankotroka araka izany ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo, ny morontsiraky ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana no saika ho maina amin'ny ankapobeny ary aty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky, ny faritra Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana fa hisitraka orana amin'ny ankapobeny ny faritra ankoatran'izay. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Morontsiraka atsinanana kosa dia mihoatra ny 29 degré celsius ny maripana ambony indrindra ary ny morontsiraka andrefana dia mihoatra ny 33 degré celsius izay maripana ambony indrindra izay. Raha manerana ny nosy no jerena dia tafakatra hatramin'ny 35 degré celsius aloha aty amin'ny Antsohihy aty. Toerantsika makany amin'ny tontolo andro sabotsy izay toetry ny andro izay mbola mitohy hatrany amin'ny ankapobeny oram-baratra mitsokotoko aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany mahazo ny tapany atsimon'ny faritra afovoantany iny ka hatraty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy manontolo, izany hoe aty amin'ny Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Tandrifin-drahona kosa no tombanana hisy aty amin'ny faritra Analamanga sy Itasy ny ilany andrefan'ny faritra Betsiboka iny. Ahitana orana malefaka aty amin'ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy ny mahazo ny faritra Diana, dia aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana manontolo iny sy ny Alaotra Mangoro. Ny ankoatr'izay kosa dia saika hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana kosa dia mihoatra ny 29 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra ary mihoatra ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy ho an'izay maripana ambony indrindra izay. Raha manerana ny nosy moa jerena dia tafakatra hatramin'ny 37 degré celsius indray any Antsohihy any. Manantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andro ny alahady dia saika ny faritra maina indray aloha no hibahan-toerana ho an'ny faritra manerana ny nosy. Ny tolakandro dia tombanana hisy tandrifin-drahona miserana hatrany aty amin'ny atitanin'ny faritra Melaky, mahazo miandry vazo aty amin'ny atitanin'ny atsimo andrefana manontolo iny sy ny faritra Ihorombe. Orana malefaka no hitantsika aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sava sy Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. Tandrifin-drahona kosa ho an'ny morontsiraka avaratra andrefana, morontsiraky ny Diana, Sofia sy ny faritra Boeny. Mety hisy erikerika amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilana atsinanana Analamanga sy Vakinakaratra ary Alaotra Mangoro. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro raha any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana ho an'ny alahady dia midina kely aty amin'ny tapany avaratry ny afovoantany 25 degré celsius, manodidina ny 28 Fianarantsoa. Ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 32 ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny aty amorontsiraka andrefana dia mihoatra ny 36 izay maripana ambony indrindra izay, misongadina kokoa izany fiakarana aty amin'ny andrefan'ny nosy manontolo iny 38 degré celsius raha ho an'ny faritra Menabe manokana Morondava. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.